Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ampastrahana hatrany fanarahanaony le cœur et la voix de Madagascar amin'ny alalan'ny radiomada.com sy tvmada.com. Tsy mbola rototra amin'ny fametrahana fanamariana ny mpanota sy mpamokatra boky sy gazety eto Madagasikara. Araka ny faritan'ny lalàna nefa dia tokony hametraka boky efatra ao amin'ny tranombokim-pirenena ao anosy ny mpanota iray rehefa mamoaka boky. Ireo mpanota no tena mahazo tombontsoa amin'izany, araka ny fanazavana entin'ny talen'ny tranomboky izao, Andriamatora Etlawili. Tsy mivantana angamba amiko dia tsotra hoe afaka mahita avy hatrany le boky nivoaka ny olona, tonga dia mikirakira le boky. Avy eo a de lasa tahaka ny dokam-barotra ho azy zay lafin'izay hoe misy mividy le boky satria afaka na mikirakira an'le boky le olona. Naharitra de tiany ho fananana ao an-trano mihitsy ilay boky, zay ny tombony amin'ny lafiny ataoko hoe ara-barotra. Fa ny ah tsy mijery an'izay tombony ara-barotra zay loatra fa ny ihany tombony araky ny kolontsaina. Ny tombony araky ny kolontsaina ny ihany jereko any fotoana any andro a lany le boky, tsy mahita hovidiana intsony ny olona. Ny mpanoratra tsy manana fahefa manota intsony. Ny tranomboky rery ihany no azahoana mitrandraka an'ilay boky no tsindrovinay mafy de mafy hoe nandefa tsy eo ara le tsisy tsony lay boky de mbola afaka mahita ny olona. Izay mangataka efatra ny antony de tsotra. Ny ray voalohany tonga de apetraka hitan'ny olona ovakina. Ny ray faharoa ataonay any amin'ilay tahiry na reserva, io any de mijanonao fananana tsy kitikitihana nizaniza mihitsy fa de mijanonao na tapitra tanteraka ary le boky iny tsara kitihana. Ny ray fa anakoroa ambiny dia asolo ilay voalohany raha misy fahaverezana na misy fampitehana. Rehefa mahazo fahefana avy amin'ny tompon'ny boky zay manao azy lafin'ny numerika, zay vao manao manota azy mandika azy vao lafin'ny numerika. Iendriko legala zany de misy endrika manokana fijerinay afaky amin'ny tranombokim-pirenena anazy. Ny antony de ny tranombokim-pirenena no andro mpanjakana anakiray a mitahiry mivakoka hosoatra amin'ny boky na mivakoka tsoetra amina lafika anakiray, ohatra hoe ny papiera mandrenatra mikasika asa anakiray. Io ipolikalo na ny fametrahana amaratalàna aty aminay aty amin'ny tranomboky de misy lalàna efa mivoaka tamin'ny taona 2020 tsipika arivo sy valo, zay milaza fa ao amin'ny 2020 amin'ny didim-panjakana iny de milaza fa aty amin'ny tranombokim-pirenena no ametrahana ihany koa ny apahany zany efatra amin'ny boky natota raha mafeno 300 ny boky natao. Izay zavatra zay a dia ny gazety voaka isan'andro aloha ampahany ihany fa tsy izy miaina rehetra no efa manaraka anio fametrahana aty amin'ny tranombokim-pirenena io. Fa inona mora izany ny ilana an'ilay depôt legal. Ny depôt legal de endrika anankiray anaporofona no amin'ny lafiny ara-tantara amin'ny fikaroana indrindraindrindra ny fisiana tahirikevitra anankiray nivoaka tamin'ny vanim-potoana anankiray, ary tehirizina atao amin'ny tranombokim-pirenena azahoan'ny mpikaroka na ny mpianatra manamarina ny fisiny izay tahirikevitra izay. Izahay anefa tsy afaka manao fanerena ny mpanoratra hoe tsy maiza aterina depôt legal le izy, kanefa kosa izay a dia miady ary misisika mafy no anaovana an'izay satria ny asa fikaroana sy fitandray andro
fametrahana ara-dalàna dia samihafa no dikan'izay a efa aminay eto amin'nytranom-boapirenena zay angamba amin'ny ankapopena no tena hevitra finosiny ny fametrahana ho depôlegal ohatra tsika ny depôlegal aty aminay a fa tsy mety hoendrika mivoaka an'izay monsieur de l'émission mais